Tena mampelana anah kindry. Ao fa hanao izay kely vitako hanampiako an-dry. Inona? Eny lesy a. Fa ny tena mampalahelo anah an, dia lasa adinon'ny zareo hoe za mbola eo zanany fa variana amin'ny adin'ny adin'izy mivady izy. Zay fa eto aho e. Tena taiza ny zanako? Voatra e. Tovoty. Ato izany. Tsy ato. Feo azy henjana mihitsy fa izy mianaka ireny. Ary fa mba iza koa moa ity vehivavy miana-kendry nitondra an'ity Fanilo nitsoaka teo ity? Tsy mbola fahitako io. Ny aza tratrako ihany. Tsy mahalala ny lohan'i Hery mantsy. Mahatray mbola tsy tonga fanampiny koa ny anareo. Tsy fantatro. Tsy haiko isika tsy mahita anazy io io. Aiza izy? Fa taiza akia ndry a? Zay sy Tiffany efa vao oviana no tonga teo, tsy nahita ndry mihitsy ny dadany ndray ny tany an-tany. Dadany? Ie! Nenjehan'ny dadany tany zay, zay ary zao vao tonga. Neny ô, hitanay tany anie dada e, dia tsy navelan'ity antsoina hanantona anazy a. Saika maty aho reto. Saika maty aho. Fa nisy inona akia? Tratran'ny tahotra ny zavatra karaoke tao. Saika alaiko dia tonga tampoka izy. Dia ahoana? Nidiny aman-trano tao aho e. Mpitsoaka ny varavarana. Tafaporitsika. Neny ô, fa raha taiza dada, dia maninona moa tsika no tsy mankany aminazy mihitsy e? Ah. Tiffany. Tena tsy afaka maty kany intsony tsika. Maty ny ihany tsika raha mbola miverina any. Fa nga izy ne mbola mamy foana? Ie, mbola mamy foana iny. Tena lasa matahotra akia za ry Tiantsoa, tena marina e. Toroy hevitra akia za. Aa, aiza aloha la clé, aiza aloha la clé, dia andao aloha tsika hiditra fa any tsika mandinika izay tokony atao. Fa aiza? Ambany elatrao no tiako ito e. Dia sahan'ny ve namelaka anah? Sasa, Tita tsisy saina. Taiza ndry io? Nareo hatramin'ny fiainako koa ve? Taiza ndry io? Zaza teto iza no tsy nantsoiko? Sao dia mba tsy rariny? Mbola ataoniko ndry mipetraka a! Fa tsy hoe lehibe ndry dia be famaliana akory. Ny ray ndry ary nantsoiko tsy niraharaha akory izay fahaverezan-dry izany. Izay indray ray ndry. Leo aho. Hery, fa nga mivoha ny vavahady ao? Ie. Kadoany. Fa zao rondro. Ahoana ihany ny fandehan'ilay afera e? Za mila vola, vady aman-janako hatramin'izao tsy hita izay nalehany. Jaly loatra koiziko. Aiza izy moa no tamanao? Aza matahotra ianao e. Tsy maintsy tafaveriko re. Dia za zany ahoana? Fa ahoana marina aloha fa dia fiainantsika ity e? Avela amin'izao foana ve e? Sa samy manana ny azy? Ka tsy efa izay ve kia hatramin'izay a? Revy mandeha fotsiny io dia izay misy eo. Fa ahoana no tsisy bainina? Nanaiky izy. Fa miandry kely hono aloha. Hay kosa? Ie. Fa zao a, za ny atao directeur an'io serie io raha vao mipoaka eo io. Ao aloha, sao dia efa mitapitapy. Fa ianao no tompon'ny orinasa sa za? Za anie tompon'ny orinasa e! Sao dia adinonao izany? Matom-boninahitra. Aa! Eny e! Fa mba ohatra hoe atao assistant za na. Na carte du corps proche ndry dia amin'izay mety tsara mifanakaiky foana tsika mitsam isan'andro. Olga! Olga! Mba moramora akia ndry fa mankareny tsofina. Inona koa ny ndry e? Hitako. Fa zao raha mba miteny moramora fa vazavaza be eo. Na miatsena ary tsy efa maina zany. Fa misy inona akia? Tsy nalefan-dry nampanasana angaha ity akanjoko ity? Ohatry sasa izao mihitsy iny. Za ve ky nampanasaina? Devoly maimbo helika be mihitsy. Iny tokoa akia. Nefa ity dia nalefako ny sasain-dRamatoa Soava Dia za ve no nampanasaina izany? Fa tsy ve ilay akanjo le nanaovan'ilay ankizy vavy le hitantsika sy ndry tary? Eh marina! Ary tena ohatran'ny tia mihitsy ilay akanjo ah! Marina izany. Tena tia mihitsy iny. Hum. Zoky andeha. Indreo fa re resaka ho lava sady fa malina fo. Lasa zay. To dia andana fa arahako any to dia enjehako. Afaro tsara iny soary soary iny. Arao maso ny hoe le lamba rehefa mihafa misy manao fotsiny. Azo fa misy. Tsy azoko mihitsy ko. Ha eny le izy dia misy manao fotsiny tsy mba arahana maso tsara. Zay dia andana amin'izay mandeha fa efa vita e. Neny ô, fa maninona ho'a zany tsy mandeha mianatra e? Stéphanie a, mbola tsy mandeha mianatra aloha ndry. Efa noteneniko ny tany am-pianarana. Hono e? Ie, efa tany am-pianarana izay sy Neny, fa mbola tsy mianatra aloha. Hono e? Eny ho'a, fa maninona ho'a antsika zany raha mandehandeha e? Ao fa entiko mandehandeha ndry e, entiko any andry bebe anay. Zay? Draso kely aloha ndry ty fa mety ve? Misy resaka tiako atao kely amin-dry vetivety fotsiny e. Ahoana? Dia ahoana akia izany? Sao dia hitan'i Hery ihany io zaza io. Alainy anie akia io tena marina e. Dia inona no atao amin'izany? Izy kosa aloha tena hitsoaka ato hono efa rano io raha tazomina lava ato an-trano ato e. Dia ahoana re izany e? Tena manahy mihitsy aho fa raha raha azony eo anie akia iny ka tena tsy hamelany intsony fa tazominy any e. Akia fa entiko mandehandeha izy fa aza matahotra ndry a. Mampalahelo kosa akia izy a, ato foana ve? Ka mitandrema ary ndry e. I Hery anie akia iny e. Eny hoa. Nefa maninona raha miaraka isika telo e? Aiza Ranary e? Aiza izy zany Ranary e? Fa inona koa ty tonga vao matin be aty an-tsekoly ty? Ary pipi am-pandriana tany indray dia tava fo maraina. Kiraty zazakely ako. Leo be an'ilay ao am-pandriana dia mba. Mba mifoha maraina sady raha bebe koa be kirina be. Nareo a tena tsy. Zara ndry ara toloram-potsiny eo am-pandriana amin'izay nge ndry mba matavitavy e. Ranary ve hanao an'izany e? Ranary mila mitsikaraka. Ko raha tsy ohatrinareo ko. Aza Razeva aloha no atao ohatr'izany fa na herintaona je reste toujours au lit. Tsy mahagaga fa zao zany aloha mitady seram parapiravako e. Ah, aleo andrasako eto ndry dia vao mirava tonga dia gôtika. Za nge mirava amin'ny 12 e, hiandry eo foana zany, isanao gardien amin'ny fianarana e. Ko raha misy vola miditra moa qu'est-ce qu'il y a de problème? Ah, za aleo andrasako ka. Zay aloha fa andeha hianatra fa ohatran'ny efa mivoza ny vavahady zany a. Zanako. Vao mivoaka tonga dia go zany a. D'accord. Oui. Ty rangahy dia eto atao goûter. Ty io mba goûter avy ve? Race? Ritra misara mianakavy, salaka sy aleo tsy tohizako ny tohy fa aleo hanatra amin'ny rery. Sao dia hitandra zefa marina aloha narindra e. Ah oui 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 oui. Tena hitako mihitsy izy. Lasa diso nazoto be nenareo dia efa ho ampianaranao. Ary niova indray kala raha izany aiza taloha fohazina vao mahalala ny fo. Fa zao a, nareo a, mila manaraka ny ataon'ny nariry nareo, mila mazoto lalandava. Izy zao efa ho a, mpampianatra izy miandry anazy dia efa manomboka fianarana. Lors zay alefa mazoto. Dana hiakaigna anie. Dia mianara tsara raha te ho tafita ohatran-dRazera. Zay. Njara, ty akia ny goûter an-dry ah. Ty ny goûter an-dry. Apetrao ao. Amin'ny firy akia nareo mirava androany? Tsy haiko, amin'ny 12 angamba. Tahaka izay aho tsy nanao an'ireny fihetsika tamin'ny anjara ka tena sahirana mihitsy aho izao vao ahodina ny lohany iny indray. Oay, Diary. Naninona aty ialahy? Hum. Saika mba misy resaka kely resahako amin'i Dada. Zany e. Petrapetraha re lahy aloha. Resaka inona ilay izy? Misy olana kely izay ry Dada. Misy namako izay mba mila fanampiana izy. Fa miady foana hono Dada sy Mama. Fa mila fanampiana ahoana fa tsy azo? Izy ange resa-bola e. Vola izany mba hoe ilana fanampiana aminazy. Sûr ve aloha fa azo antoka tsara izay olona izay amin'ny famerenana an'ilay vola? Azo antoka tsara izany ka. Tena tsotra ange izany ry Dada. Eny e. Fa mbola misy andro efa malalaka dia ho hitan'i Dada eny ihany izany. Dia ahoana ary izany? Eny e, andraso fa omeko ialahy. Fa zao, aza tenenina amin'ny renin'lah mihitsy anie aloha izany fa fihirantsika sy ialahy ihany izany. Hum, tsy maninona ka. Fa tsy hiteny an'iza n'iza mihitsy fa mba atao hoe entre antsika sy Dada ihany. Hum. Andraso fa omeko ialahy. Aleo aloha jereko. Fa ialahy ity nga efa avy nianatra sa vao handeha? Hum, mbola mianatra aho, mbola miditra folo aho fa avy nanatitra Fifi fotsiny aho ka. Dia nandalo taty. Aleo aloha zany dia. Eny ary. Zay. Ny hatramin'ny miandro. Allô? Allô rangahy fa anirahako ekipa makany e. Vetivety io dia vitan'ny zalahy. Eny hoa vita zala vetivety io. Rondro a! Fa izy anjara. Nga moa zany indray fomba fiarahaba vaovao? Hum? Ka maika hahalala vaovao momba an-janako ako ina indray e? Tsisy vaovao lazaiko anao eo e! Inona no volazaiko eo? Rondro fa aiza hoa i Anjara a? Manontany anao anie e! Marina ianao tsy hita izay ataonao ko androany ianao vao hoe aiza i Anjara aiza i Anjara. Sa nafana be teo akaikin'i madama dia tsy te hivoaka ramose? Nefa dia zanakao izao ny tsika dia tsy norarahianao? K'inona ary ny ataoko e? Efa fantatrao fa zay ny zava-misy tsy afa-manoatra. Eny e! Fa zao, ahoana ihany ny fandehan'ilay paranay amin'ny orinasanao aloha e? Zao no izy ry Rondro a. Rehefa nandinika aho dia aleo mihitsy nareo hananganana orinasa vaovao ho anareo dia nareo mihitsy no mitantana azy. Tena mandreraka be le zavatra erakerahana io a. Vao maika tsara raha mety aminao. Mety amiko izany ka. Izay mihitsy aloha no hitako fa mety e. Aiza i Anjara hoa? Lasa nianatra izy e! Ho aiza moa izy? Tena ramatoa mandreraka mihitsy. Zao zany e. Ty le sarin'izy mianaka. Ary mbola tanora be anie zany madamanareo zany re e. Fa le zaza ohatran'ny tsy mitovy anareo mihitsy sao dia tsy zanakareo kosa ity le. Ny asan'lah atao tsara e. Tandremo lah mikitikitika an'ireo a. Tena mifamaly amiko lah raha vao zay no mandeha eo. Kay zany e. Zao fa sao dia sao mihitsy Hoentina tanana any amin'ny fotsiny ireo, izay ny condition antsika. Sao dia sao mihitsy dia hidikodina any ianao ny hafa ary. An, za mila asa vita rapide. Zay. Ok, zay. Fampiantso ihany raha ohatra Tandremo lahy indray midorororo any fa ialahy fantatro ihany. Manao ahoana bebe? Manao ahoana? Aiza ianareo reto e? Salama tompoko. Izy akia ny bebe anay ao. Dia izy a, maman'i Tiffany, Vola ny anarany. Faly mahafantatra tompoko. Faly mahafantatra anao tompoko. Inona ny vaovao? Tsisy vaovao. Ary lasa izy kala narindra izay. Narindra ve? Efa nanao ahoana marina aloha izy? Efa lasa nianatra. Ohatr'ireny olona tsy naninona tsy naninona ireny ny an-dry any. Izany? Hafa koa izy zaza iny. Ary nareo mianaka ireny moa izany mipetraka amin'ity tanàna be ity? Ie. Fa mba tongava mamangy anay matetika e. Rehefa lasa mianatra ange Narindra dia za irery ny eto e. Fa aty andry bebe moa izany tsy misy ankizy mihitsy e. Tsisy. Nga ndry efa te hilalao? Ie, fa ny namako any am-pianaranay daholo dia tsy avelan'i neninay mandeha mianatra. Alefaso mankaty izy ry neny hilalao a. Ary andao aloha handroso any an-trano fa ohatry ny eto fotsiny nareo vokisan-dresaka e. Andao ary e. Ie, andao mandroso. Ie. Aloha tena tia mihitsy an'ilay sipa tamin'iny ilay niady tamiko iny, ataoko mahita anà ity androany. Hiady an-tsena indray ve Rova? Teneniko amin'i Dada indry vao miady eo. Tsisy iraharahiako an'izany kia, manao anà tsy maintsy ataoko koa, sady io ilay nizesta ny akanjoko iny, ndao ataoko mahita io an. Narindra! Ranara! Ranara e! Ohatry. Hay kosa dia efa tsy mifampiandry mihitsy rehefa mirava an! Ka nareo midaromaroma be ko ny olona maika hitady sera. Ok aloha, aleo tsy manantona fa grand complet kay ndry zareo. Zay ne ndry ka, za efa niteny an-dry fa ndry be loha loatra. Shh, dia tandremo indray be tangilazan'i an-dry dada any arany. Za mihitsy ndry ny tay anao eo. Ndao hody ka. Fa misy inona Tiffany? Ndry, fa manino ndry miafina ao? Io fa misy inona? Io anie ny vehivavy manomana foana. Ah! Ndry zany no tena mpamono ny zanako a! Ary mampijalijaly ankizy fotsiny ny atao. Ndry mahazo ndry tonga any an-trano teny. Shit, samy hafa ke. Dona kely mihitsy aloha bebe fa mahafinaritra ange. Dona kely inona indray e? Fa inona indray no nahafalifaly an'ity zanako tany am-pianarana tany? Tsy avelao io lambo io fa andao aloha tsika hisakafo ao fa hatapahanako mihitsy. Raha ohatr'izao foana resy ny ataon-dry tena sambatra ery a. Sady izay amin'ny larobia a, mizara bulletin any am-pianarana dia ampiako foana bebe rehefa vacances. Ary efa nitsikilo laoka atao indray matoa falifaly ohatran'io a. Efa hitako ilay voatavo kely tao fa andao haingana andeha fa sao dia lanin'ny sac ao. Ndao. Avelao io fa ndao. Fa tena mampalahelo be nge orina iny le namako iny. Fa mampalahelo ahoana ry Diary a? Angaha sahirankirana ry zareo ireny? Ireny koa ve dia sahirana, izy ary ohatry ny manana akanjo. Fa nga raha hoe tsara ny akanjony dia tsy maintsy hoe manankarena be. Fa hitanareo, manambady hafa hono dada, dia izy sy mama indray no miara-mipetraka ao. Izany ve? Ny lehilahy amin'izao koa anie dia tena mandreraka mihitsy e, tena tsisy saina mihitsy. Aiza dia manao kisipasipa eny dia rehefa avy eo dia bevohoka dia nefany an, tsy miala ao an-tokantranony akory anie ilay rangahy e. Dia avy eo eo izy no raisina fotsiny eo avy eo. Soa ihany aloha ny anah fa tsy mba manao an'izany toetra izany e. Ah! Soa fa mbola tsy lany ny sakafonareo. Za zany tena noana. Za ary vao mihinana. Fa nga manao koa Radona tsy mivelona fivavahana indray e? Satria mbola tsy vita aloha zany fa mbola mila hanina zao. Tsy azoko mihitsy ianao ity Radona ka. Tena marina e. Neny ô, fa maninona neny no mitomany? Tsy mitomany akia za Tiffany fa didiko fotsiny. Hita fa neny ary mitomaniko. Tsy mitomany aho ah. Tiffany ah. Mifona akia za fa nandainga tamin-dry hatramin'izay ah. Inona ary ny hanampiako an'ireto olona ireto? Tena mampalahelo anah mihitsy zareo. Tena tsy pointsy raha iry e. Tena efa voatetiko daholo ny tanàna rehetra rehetra ohatran'ny tsy nahita azy mianaka mihitsy aho. Dia ahoana ary lesy izany le? Fa mety hoe nankaiza izany lesy ireny? Tena tsy haiko e. Ary maninona nefa raha ohatra hoe alefa amin'ny gazety e? Zany re mety vetivety dia hita. Elah ty hita mihitsy hoe bady tsy ampy kitapo-tsaina lesy. Alefan'lah amin'ny gazety io alaza vao may hitory anah izy. Sa elah ny anaty tavary anah ary amin'ny vary tsy vidiana ary. Dia ahoana ary izany e? Ampio fotsiny ny ekipan'ny lisany. Tsy maintsy atao tratra ny anaran'ireny. Eny ary fa vola zany a! Bandy amin'izao tsy mihetsika raha vao tsisy vola. Rehefa vola zany lesy aza manahy elah. Misy afera andrasako epoque zay raha vao mipoaka zay dia amboarina karakaraina tsara lesy e. Indray ary. Sûr. Sady zao a, raha vao vita lisany tsara io mission io mahazo bonus par tête lisany. Mihetsika. Lefa. Ok. Fa ahoana hoa nareo roa rito e? Fa ahoana ahoana Izay e? resehonao ahoana koa? Fa maninona hoa nareo tsy mba miaraka amin'ny bandy mihitsy e? Sa ve hoe nareo roa no miaraka? Kila bandy, ndry miteniteny foana, ary ndry mba miteniteny io moa nga ndry mba manana e? Tao a! Oa! Kaiza kaiza daholo a! Ohatry, fa inona indray zao mampiomehy anareo reto? Ary reto mifosa! Fa misy inona ry Narindra? Tsy mifosa izany izay fa hozy izy zareo iza hono ny lehilahy miaraka aminà dia ianao aho dia tsy hitako izay mampiomehy an'zareo amin'izany. Inona zao mampiomehy an'izany? Fa nareo nga hahita olo ohatrana zany na hiodin-kavia na hiodin-kavanana? Sipa ary vao mahita anao tonga dia mibaridana tsy maharay lamba mihitsy ko, manaraka fotsiny avy eo. Tsara ze fitia marina ve mba miasa e? Ary fantatro indray ny tian-dre tenenina an'izany a! Matery dia liste be tsy. Vao hiteny aza hoe miasa tonga dia te tsy haka volako fotsiny reto. Fa inona izany tenen-dRazefy izany e? Sipa matery dia liste hoa reo. Tsy matery dia liste izany fa materialiste. Ka tsy mitovy anja nga zany na le point na la point ça veut dire tatezana. Mitovy ahy zany efa malaza ny tiako ambara. Ary ndry koa sao de mba e. Tsy manao an'izany aho e. Iza moa no mahalala ka. Allô? Salut ndry. Salut. Fa misy inona lesy? Hum. Tsisy n'inona fa niresaka tamin'i dadanay fotsiny za. Dia mba misy fanampiana kely hanampiana an-dry io. Zany ve? Fa nga notenenin'lah hoe sipan'lah za? Hum. Tsy mbola niteny aloha za ka. Fa noteneniko fotsiny hoe namako be. Tena. Tena misaotra betsaka lesy e. Tsy ho voavaliko mihitsy ny soa nataon'lah anah. Humm. Tsy maninona izany fa zao fotsiny an. Azo atao mihitsy izay mampalahelo anao. Fa za koa tsy hanao izay hampalahelo anao mihitsy. Tena misaotra betsaka lesy e. Zay aloha fa avelako kely elah an. Ok ary. Bye bye ndry. Iza ny antso-ndry teo? Iza ny antso-ndry teo? Ihany. Tsy mahalala ny lohan'i Hery mantsy. Oa, mbola tsy tonga fanampiny koa nenareo. Tsy fantatro. Tsy haiko isika tsy mahita anazy eo io. Aiza izy io? Fa taiza akia ndry a? Zay sy Tiffany fa oviana no tonga teo? Tsy nahita ndry mihitsy ny dadan-dray ny tany an-tany. Dadany? Ie! Nenjehan'i dadany tany zay, zay ary zao vao tonga. Neny ô, hitanay tany anie dada e, dia tsy navelan'ny fiantsoana hanantona anazy a. Andriamanitra, saika maty aho reto. Saika maty aho. Fa nisy inona akia? Tratran'ny hery tao an-trano. Nisy zavatra karohiko tao. Saika alaiko dia tonga tampoka izy. Dia ahoana? Nidiny aman-trano tao aho e. Mpitsoaka ny varavarana. Tafaporitsika. Neny ô, fa taiza dada? Dia maninona moa tsika no tsy mankany aminazy mihitsy e? Ah. Tiffany a. Tena tsy afaka maty kany intsony tsika. Maty ny ihany tsika raha mbola miverina any. Fa nga izy ne mbola mamy foana? Ie, mbola mamy foana iny. Tena lasa matahotra akia za ry Tiantsoa, tena marina e. Toroy hevitra akia za. Aa, aiza aloha la clé, aiza aloha la clé, dia ndao aloha tsika hiditra fa any tsika mandinika izay tokony atao. Fa aiza? Ambany elatrao no tiako ito e. Dia sahan'ny ve no namelaka anah? Zaza, tita tsisy saina. Taiza-ndry io? Nareo hatramin'ny fiainako koa ve? Taiza-ndry io? Zaza teto iza no tsy nantsoiko? Sao dia mba tsy rariny? Mbola ataoniko ndry mipetraka fa tsy hoe lehibe ndry dia be famaliana akory. Ny rain-dry ary nantsoiko tsy niraharaha akory izay fahaverezan-dry izany. Izay indray rain-dry. Leo aho. Hery, fa nga mivoha vavahady ao? Ie. Hum, kadoany. Fa zao rondro. Inona? Ahoana ihany ny fandehan'ilay afera e? Za mila vola, vady aman-janako hatramin'izao tsy hita izay nalehany. Jaly loatra ko izy ko. Aiza izy moa no tamana ao? Za matahotra ianao e. Tsy maintsy tafaveriko re. Dia za zany ahoana? Fa ahoana marina aloha fa dia fiainantsika ity e? Avela amin'izao foana ve e? Sa samy manana ny azy? Ka tsy efa izay ve ki hatramin'izay a? Revy mandeha fotsiny io dia izay misy eo. Fa ahoana no tsisy bainina? Nanaiky izy. Fa miandry kely hono aloha. Hay kosa? Ie. Fa zao a, za natao directeur an'io serie io raha vao mipoaka eo io. Ao aloha, sao dia efa mitapitapy. Fa ianao no tompon'ny orinasa sa za? Za anie tompon'ny orinasa e, sao dia adinonao zany. Matombo. Tena mampialana anah aky ndry. Ao fa hanao izay kely vitako hanampiako an-dry. Inona? Eny lesy a. Fa ny tena mampalahelo anah an, dia lasa adinon'ny zareo hoe za mbola eo zanany fa variana amin'ny adin'ny adin'izy mivady izy. Rehefa eto aho e. Tena taiza ny zanako? Voatra e. Tovoty. Ato izany. Tsy ato. Tsy ho azy henjana mihitsy fa izy mianaka ireny. Ary fa mba iza koa moa ity vehivavy miana-kendry nitondra an'ity fanilo tsoaka teo ity? Tsy mbola fahitako io. Ny aza tratra.